mitady azo fa hanao nosy be ny famononomby anelakelan-trano ka manoloan'izany dia misy ny fidinana izay nataon'ny Zandarmaria-pirenena tao amin'ny faritra Ambatozavavy sy Andranobe ary Bemanondro be ao nosy be. Nahitana vokatra izany satria omby enina no tratra mpitandro filaminana tao anatin'ny alana Ilongilong. Fanatiadiana. Manoloana ny firongatry ny halatra sy ny famonoana omby anaty ala izay mampitaraina ny vahoaka ato amin'ny faritra Ambatozavavy sy Andranobe ary Bemanondro be dia nidina ifotony ny teo anivon'ny Zandarmaria-pirenena ny jery sy ny resaka tamin'ny vahoaka ka nametraka paikady nanao savaao tany amin'ny ireo faritra voalaza tetsy ambony ireo fa indrindra amin'ireo toerana mampiahiahy izay fandalovan'ireo mpangalatra omby. Vokany omby enina no tratra tao anatina alana Ilongilong izay toerana tsy tokony hametrahana omby satria misy volon'olona. Tady azo vahana eto anosy be ny famonoana omby any anelanela trano. Ka eto izay dia manao hetsika manokana dia divana amin'izany any amin'ny faritra Ambatozavavy, any amin'ny faritra Bemanondro be dia any amin'ny Andranobe. Ireny matetika dia misy izany famonoana hena anelanela tany izany. Vidy hena na ny mpamono hena dia toerana voatokana ihany no anaovana ireny fitadiavam-bola ireny na ireny famonoana hena ireny. Ka manomboka androany dia raisy ilay mpiray tsikombakomba na ny mpamono na ny mpividy raha sanatria ka misy koa ny mpitondra fanjakana miray tsikombakomba amin'ireny. Tsitsitsiny tsy andefitra mpanao ratsy ny eo anivon'ny Zandarmaria-pirenena nosy be raha ny fanazavana trany. Miantso vahoaka izy ireo mba tsy salasala ny fanomezana loharanom-baovao ary hijanona ho tsy ambarahatelo ny loharanom-baovao satria efa tambazotra lehibe ireo mpangalatra sy mpamono omby. Eto nosy be mbola mitohy amin'ny faritra hafa koa ny